Sambatra nareo mahantra fa nareo ny fanjakan'Andriamanitra. Sambatra nareo nona ankehitriny fa hovokisana. Sambatra nareo mitomany ankehitriny fa ampifaliana. Sambatra nareo rahalan'ny olona soroany ary tevatevainy sy alany baraka noho ny amin'ny zanak'olona. Mifali rehefa tonga izany ary mipita fa valo soa lehibe ny miandry anareo any an-danitra fa izany nataony razandrareo tamin'ireo mpaminandry. Enina ambin'ny folo, fito ambin'ny folo.